raha fanomezatso Lucien tamin'ny 2 jolay andria mamonjy sy ndray ary lalao mangataka fahasalamana raha Kotoarso Ajatina 10 taona tamin'ny 7 jolay raha mamindrainy nomeny avo mangataka vavaka ho amin'ny fianarana raha ary malala vonjisona antenaina raha manandray be Germaine mariage 17 taona tamin'ny 3 jolay raha Kotoarso Fenitra Manitra tamin'ny 2 jolay Randré Malala Arso Séraphin Rasoar Manga Justine Ratendre Malala Tiavina Sedoli Ratovo Arvelo Jean Fidèle efatra 6 taona plus anniversaire plaza ny marina tamin'ny efatra taona Randré Marson Heré Olivier tamin'ny 9 jona tamin'ny Janahary Fanomezatso Princy 7 taona tamin'ny 6 jolay Rakotoarjona Edmond 9 taona Ravunjana Roli Fahendrena tamin'ny 4 jona mangataka vavaka fanala fanadinana Soanay Vomanda Ntsiaro Silvio ary farany Rabeony Vololona Armino Oly reo zany ireo mpanompon'Andriamanitra na Ntsiaro zany tsingeritony zany ny fanomezana tsara indrindra atolotry ny tompo anareo dia ao amin'ny salamo 2 ny dininy fahavalo salamo 2 ny fahavalo raha tsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe amesainanao sy ampianatra anao zay lalakalianao aho itsinjo anao ny masoko ka nolotsainanao aho amen zay ny famizana tsara indrindra tolotry ny tompo anareo izay nanolotra anarana na tsy nanolotra anarana dia ty milony vavaka tondratsika mivavaka ireo mpanompon'Andriamanitra eo dia ataontsika ny hira misy nangataka hira fafezitsika amin'ny hira 7 sy 500 indreny amarony soa nomenao ray eo aiko ny andiny voalohany ihany dia ritsanga ny vavaka sika aorinan'izay
fifaliana amin'ny fanomponanao dia jero manokandro ray aman-dreny amin'izao fiainana tsaro zao Jesosy ianao tsy afoina saraka azy ireo tahaka fanombanao azy hatramin'izay molombanao hitahinao azy ireo tompo ndreko tompony ray aman-drenina izy efa anatin'ny fahanterana Jesosy mbola tanteranako ny teninao Jesosy fa mandra-pahantitra reo mandra-pahafotsy ny volonareo zany hikarakara dia ny mpianatra sekoly alahady rehetra sy ny mpampianatra rehetra dia ataontsika nira 770 ny andiny voalohany ihany dia vita ny vavaka zay vao mipetraka ianareo. Jesus, Kaisa cara benefit diavanau cimani sivuarara cia vanamina magaka Yari vavatsika tompo ry tompo Andriamanitra rainao io tsy mitsatra ny misaotra midera manome voninahitra anao zahay satria andronao androany tonga ny fotoana izay hanambarana ny teny fohy ho an'ny mpanompokelinao tompo ka dia sokafo mifoa mampanahinay mba hitoerana izany teninao zany mba ho pain'ny mpankatoa izahay efa tsy pain'ny mpanadino ka dia mitenena tompo ary aoka ny teninao rery any voambarako eto amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay no ametrahako izany vavaka izany. Amen. Petraka ianareo. Tenin'Andriamanitra izay angalana fianarana kely ho an'ny ankizy dia ao amin'ny Jeremia 3:30 dia ny tapany ihany. Page 3:30 fakina amin'ny anaran'i Jesosy. Antsoy aho dia ho valiko ianao. Izany teny izany dia entina ampahirezanareo. Misy fitantarana ankizy vavikely izay rakizy tany ampitany ranomasina tany izy io. Izy io dia tena tiany ny dadany tena tiany be mihitsiny fa isan'andro ny dadany io dia mandeha mamonjy fotoam-bavaka satria akaiky eo ny fiangonana dia mitominy io zaza io hoe andao mba hiaraka aminay vavaka ianao dia tsy mety mihitsy izy fa hoe za mangatsika zahako mbola atory dia taominy foana isan'andro dia nisy fotoana nefa ndraiky izy ndray andro izay dia ozy izy mantsy any dadany hoe za andeha hiaraka amin'ny dada hivavaka raha pitso maraina dia niomana izy dia nandeha tokoa dia io tenin'Andriamanitra atsoy dia valiko ianao io ny azony tany am-piangonana tany dia nisy fotoana congé io dadany io dia nandeha izy telo mianaka nandeha niantsena rakizy any ampitan-dranomasina any moa any amin'ny grande surface ireny malalaka be dia sady be olona be dia niantsena tory zareo dia variana ilay ray aman-dreny manangona entina mody izany dia ilay zaza pelipelika kely izay izy dia mandrairay dia varimbariana teo dia farany dia tsy hitantsony ny ray aman-dreny mivery izy
very tao izy dia mitomany dia avy eo dia mivoaka teo ivelan'le tsena izy raka izy dia rehefa mivoaka teo izy dia niantsoantso be sady nitomany nanao hoe Jesosy eo vonjeo afa very, Jesosy eo vonjeo afa very, niantsoantso teo izy dia hitan'ny polisy teo avelany teo zany izy, nisy polisy nahita anazy dia nanontany polisy izy hoe fa ahoana ianao, inona mahazanao? Dia ozy izy hoe very afa tsy talera aman-dreniko fa niantsena tato izay dia aiza ary ny tranonareo izy le polisy, aiza misy ny tranonareo? Dia tsy hainy akory le misy an'le tranony, dia aiza ho aiza n'le fiangonana misy tilikambo lehibe io ary dia hoe rehefa tonga eo akaiky eo dia efa ao ny tranonay satria eo akaiky ny tranonay dia faly fa tena tonga tany izy nateran'le polisy dia faly niara faly izy telo mianaka fa hita ihany ny zanany nahita ny ray aman-dreniny ihany izy dia faly be dia zany raka izy dia retenin'Andriamanitra azotsika le aty am-piangonana ireny dia mila ampiaritsika ny amin'ny fiainantsika isan'andro fa tsy hoe raisitsika fotsiny dia tsy tadidina fa mila hoentintsika miaina amin'ny fiainantsika andavanandro satria efa nomeny Jesosy atsika amin'ny fanahy masina mibitsika atsika isan'andro amin'ny zavatra rehetra atsika ataontsika isan'andro izany rehetrarehetra izany dia ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany saotra Jesosy eo amen. dia miarabantsika rehetra indray ry havana mahazo miangona tahaka an'izao fanomezana lehibe avy amin'Andriamanitra izany. Tiako aloha manambara anareo ry havana fa fotoanany mainandro zao ary somary mba misokatra daholo ihany ny fiangonana eto Madagasikara satria ny ampitan-dranomasina ny fotoana tahaka izao dia saika tsy eto mihitsy ahako fa mampahery ny fiangonana maro be hatrany ampitan-dranomasina io dia zao tsy lasa fa i madame Koroma mako tena sary piaro maina mamono mihitsy izy fa tsy manotona sofina fotsiny fa sady manan-kenda izy mamono izy ary tsy averany alevona akory fa tonga dia ariana fotsiny amin'izao ny razana zany nahatonga antsika rehetrarehetra somary mitandrina hatramin'izao ka misy fotoana mety tsy ahitanareo matetitetika mihitsy fa hoe manokana fiangonana any anana any amin'ny volana ho iny ara dia ho lasa lavitra be amin'ny roaplanina mihitsiny dia tsy maintsy mba ho tonga ty mihitsy ianao hanokana fiangonana mihitsy ianao isan'ny fiangonana lehibe zany dia any amin'iny Fort Dauphin iny trano vato mihitsy ny vitan'ny FPVM mandy ka malahelo zay raha tsy tonga ty ianao kanefa ny fotoanany roaplanina indraindray misy indraindray tsy misy indraindray mihemotra dia tatahaka an'izany dia tsy maintsy mitsidika iny eny atsimony idada ka dia fonana aminareo raha ohatra ka mba somary mba mijery eto toerana indray dada ka dia misaotra anareo mandefitra amin'izany zao tsika dia anao rakitra ary izay manome ampifaliana ho ny tena zany ny tena mahafaly be an' Jesosy mihitsy zany meona aminy zany tahaka ny meona amin'ny olo-tianany zany dia io ny cadeau omeny olo-tiananao dia faly ianao tahaka an'izany koa Jesosy raha mahatsiaro anao fa tena tia any Jesosy ianao ary tsika koa tia azy dia mifanolotra fanomezana ary ny fanomezana iny na dia kely aza tena mahafapo sotra tompoko izay manome mpifaliana no akasitrahana indrindra rakitra voalohany sy ny faharoa ihany sotra tompoko.
fehezana lelovana falery fafakiza utamaruni sarangutra resatana beratsy fana tokony olona manana Jeso mpanavotra tsy mba hisintsony ramany fa ianao pia nyony tsy manana ny tompony sanijoro iza anambara fonanyasana tuvavolombelona unatraizatraiza satri tena afakiza ifonay sisainao mafana gerinay rehetra neusa iasanay o anao Jeso anao tokoa satri tena afakiza sambatra tokony olona manana Jeso mpanavotra tsy mba hisintsony ramany fa ianao pia nyony tsy manana ny tompony sambatra tokony olona manana Jeso mpanavotra tsy mba hisintsony ramany fa ianao pia nyony tsy manana ny tompony dia efa miarabantsika indray ny amin'izao andro alahady izao manona ihany koa ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika sy ny ankohonantsika toy izao ireo raharah voaray fiantsona fivoriana araka ny toromarika avy amin'ny dada dia antsoina ivory ny mpanao mpievitra ray eto Tanànan-drano ny alakamisy 12 Jolay amin'ny efatroka sasany ao amin'ny salle 314 fa misy raharaha lehibe tsy maintsy hodiniana antsoina amin'izany brofo be ny braon'ny fiangonana reny braon dekona ny filohan'ny avisata ny filohan'ny sampana tsirairay tony ny fifoazan'ny Tanànan-drano ary ny filohan'ny komity ny 50e ny dada ilazana ny braon'ny fifoazana sy ny voamera isan'ny tokony tarihin'ny filoam-boamera eto Tanànan-drano fa ny fivorintsika fanao isa-tapabolana dia ho tanterahana ny sabotsy 17 Jolay amin'ny 10 maraina ao amin'ny rihana fahatelo efitrano 12 sy 300
mivory ny birao ny mpampianatra sekoly alahady ary ny dekolina mpiansa rehetra androany aorian'ny fotoam-bavaka amin'ny fitora ao amin'ny rina voalohany. Ilazana ihany koa ny ankizy sy ny ray aman-dreny rehetra fa niverina mianatra ny sekoly alahady isika manomboka ny alahady 12 Jolay izao aorian'ny fotoam-bavaka amin'ny fitora maraina. Ny FPVM fitiavana sabotsina mena dia mampahafantatra ny fiangonana ny amin'ny voka-dehibeny ny alahady 12 Jolay ho avy izao sy ny tsingako taona ihany koa nanokanany ny fiangonana ary koa nanosorany ny mpitandrina raikitra ny ray aman-dreny mpitandrina eto amintsika. Ny andinindiny momba an'izany dia hoentsika amin'ny radio. Ny sambana fanantenana dia mampilasa antsika fa fanateram-bokatra izy ireo dia ho tanterahina ny alahady ho tanterahina ny 12 ka hatramin'ny 12 Jolay. Mifandarana ny amin'izany ny alakamisy 15 Jolay amin'ny ora sasany dia fianarana soratra masina mitondra ny lohateny hoe ahoana ny fomba fiaraha-miaina amin'ireo olona midoroka zava-mahadomelona. Ny alahady 12 Jolay kosa dia fanompoam-pivavahana arahana rindran-kira amin'ny 7 ora ny 10 ora ary amin'ny 2 ora tolakandro. Koa satria efa tonga ny mpanomponompon'Andriamanitra dia atolotra ny fanatitra. Izay ary zany eona amin'ny tomponao zao zany no tena fanatitra tsara indrindra sady fiderana azy ny fanolorana fanatitra ho azy zany no mampitony mandrakariva ny fahatezerany amintsika. Tsangantsika rehetra mamiko nindrainao Jehova. Akavia ayana tsy miova mama tompo nataonao traminy kely ambony Jesosy misaotra tsy manana tsy manana fampiany fasovavana ambony Jesosy eo misaotra. Alleluia, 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 amen. Teka ho azy. Izay hano fanatitra atolotra ianao androany Jehova ray. Fantatray fa Andriamanitra ny fahasoavana sy Andriamanitra ny famindram-po ianao ka na kely iny na be iny mba mangataka indra fo avy aminao zahay mba tsy dia ho tezitra aminay foana ianao isan'andro Jesosy. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro enika tany rehetra. Petraka isika.
Antsona isika dia konampiany STKVM rehetra mba ho tonga ivory ny asabotsy fito amby folo jolay amin'ireo ora tsy diso fa isy ny fandaminana momba ny sambana atao. Filazana fanambadiana Andriamatora Andriamanatsoa Jean-Claude, Ramatora Arniana Marie-Angéline Andaniny, Ramatora Mangarso Lucie Ankilany, dia faly manasanareo anotrona ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany, Randriamanatsoa Fenuery sy nasolo mampionina anjara finaritra izay ho tanterahany eto fiangonantsika ny asabotsy fito amby folo jolay amin'ny folora maraina. Andriamatora Mily Arsoa Telesfort, Ramatora Velo Arsoa, Andriamatora Andriamalala Ernest, Ramatora Rasoa Miarantsoa Marie Joséphine Nandaniny, Andriamatora Rasandy Manana Jacques, Ramatora Joël Manana Mariette, Andriamatora Koto Mamiena Jean-Jacques, Ramatora Sanuel Sosa Ondra Ankilany dia faly mampandrianareo fanamasinana ny fanambadian'ny zanany, raha ary malala nomenjana ary fitiavana sy raha Sanuel So tiavana fanaperana izay ho tanterahana eto amin'ny fiangonantsika ny sabotsy fito amby folo jolay amin'ny 1 ora atoandro. Ramatora Zafindramanana, Andriamatora Andriambololson Jean Bruno, Ramatora Soary Malala Mariette Andaniny, Andriamatora Mana Maefa Daniel, Ramatora Mamanindrina Julienne, Andriamatora Kotondramanana Jean-Marie, Ramatora Mana Maefa Bakolo Lala Ankilany, dia faly manasanareo anatrika ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany, Randriambololson Jean Freddy sy Randriamananarivo Mamsoa izay ho tanterahana eto amin'ny fiangonantsika ny sabotsy 4 jolay amin'ny 1 ora maraina. Raha misy mahita ny tsy tokony hanamasinana izany fanambadiany izany, aoka izy anantona ny tompony andraikitra. Filasana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganan'ny tena mady no ampanandresantsika ny fotimandriny reto mpanompony manaraka izy reto. Rakoto Tahaka, Sœur Thérèse Nodimandry teo amin'ny 20 taonany ny alatsinainy 5 jolay ho ny zanany 4 menadasy ny fianakaviana manontolo. Ny nofiny dia efa niala tao an-tranony ny alarobia 7 jolay nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra teto amin'ny fiangonantsika ary napetraka teny amin'ny fahasandrasany teny Akady Vorobe Atsimo. Rasoa Arnoro Mino izay mpiandry promotion Papofo nodimandry teo amin'ny 25 taonany ny alahady 4 jolay ho ny vadiny Rakoto Malala Emile sy ny zanany 10 menada ary ny fianakaviana manontolo. Ny nofiny dia efa niala tao an-tranony tao Ambomahitsy tamin'ny alarobia 7 jolay nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra tao FJKM Bemasoandro Trinité Atsaadita alohana metrahana azy tao amin'ny fahasandrasany tao Bemasoandro Antsaadita. Randrianarivelo Tefinanahary Eli mpiandry promotion fanantenana sampana fefy tarika zanak'ondry nodimandry teo amin'ny 20 taonany ny 7 jolay lasa teo ho ny vadiny Rasafindranivo Antavololona sy ny zanany Menada ary ny fianakaviana manontolo. Ny nofiny dia efa niala tao an-tranony tao Anjanahary ny zoma 7 jolay nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra teto amin'ny fiangonantsika alohana metrahana azy tao amin'ny fahasandrasany tao Akady Vorobe Avaratra. Fisaorana ny vady aman-janany ny fianakaviana manontolo dia manao etoana ny fisaorana sampana fefy ny dekona pia tarika zanak'ondry promotion fanantenana sampana fivoazana Fiangonana FPVM Antananandrano ary ny tapaka sy namana tamin'ny fitrotroana-bavaka ny fanotrona sy fampahirezana azy ireo tamin'ny nalasanany Randrianarivelo Tefinanahary Eli. Andriamanitra ny fiadanana ny amaly fitsianareo. Fararakitra voaray avy amin'ny fianakavian'ny tompoko lara Andriamona Charles Rayalaziary, i tompoko vavy Rakoto Tahaka Sœur Thérèse de l'Enfant Jésus Roa Laziary ary avy amin'ny fianakavian'ny tompoko lara Andrianarivelo Tefinanahary Eli 4 Laziary. Dia Andriamanitra tompon'ny fampiononana ny ampionona ny fianakaviana Tramanjo.
reto indray a mpanompon'andriamanitra nanolotra ny rakom-pisaorana sy ny rakom-boaty tsy soratra ray alina ariary misaotra jesosy fa mbola nitahinao misaotra koa fa afaka mpozy fa afaka ny pasy classe supérieure apetrako aminao foana mba hiaraka amiko lalandava ianao 2 alina ariary ho an'ny fiangonana misaotra anao a jesosy natratrarako fa 7 taona izany jesosy noho ny fitahinao sy ny famindramponao na dia tao anaty fioboana iny jesosy misy vola kely anaovana ny trano dada ray alina ariary misaotra jesosy amen mangataka vavaka fa hiakatra polisy rapitso noho ny endrikendrika tsy natao matoka jesosy fa tsy hanary amin'ny sarotra ianao iny misy vola kely arivo ariary misaotra jesosy misaotra betsaka jesosy fa afaka baka soamantsara ny zanako apetraka am-pelatananao ny hotoy ny fiainany rehetra amen tiako be anao jesosy ray alina ariary ho an'ny 50e ny dady jesosy mamindrafo amiko mamelany eliko jesosy esorony aretiko fa marary aho tahiony tsenantsika jesosy esorony trosa misaotra jesosy 5 ariary omena ny dada ary mangataka vavaka amin'ny dada mba hiala ny aretina tsy soratra 2 ariary misaotra jesosy malala ny amin'ny fitahinao ny fiainany amenakavy nomenao zava-mahagaga tokoa izahay misaotra jesosy voady ho an'ny dada 50 000 francs ary mangataka vavaka mba ho sitrana misaotra jesosy lalandava aho eo mbavako mandrakariva ny fiderana azy ray alina ariary fanampiana ny fanamboarana ny tranony dada misaotra jesosy voninahitra ho an'andriamanitra misaotra anao ry ny fanahiko misaotra anao ray fa noho ny fahasoavanao ny mbola natozao hitanao ny fikasana izay mba faniriko jesosy ny programa ny asako raha sitraka ao dia mba apetraka eo am-pelatananao ny jiako ray alina ariary misaotra anao noho ny tantananao sy ny ankoronako iny rakom-pisaorana 25 000 francs ho an'ny dada ary 10 000 francs ho an'ny fifoasana dia mangataka vavaka ho amin'ny Mitis Grace fanalina BBC seconde salamo 103:1-3 misaotra anao jesosy fa nositranonao ny tongotro 2 ariary ho an'ny fifoasana fa famindramponao no natozao anay misaotra jesosy fa tsy anay ianao 5 ariary ho an'ny 50e mandady misaotra anao jesosy noho ny sobetsaka nataonao taminay vola ray alina ariary ho an'ny mpitandrana any ambanivohitra ray alina ariary ho an'ny mahantra ray alina ariary ho an'ny fivoasana mangataka ny famindramponao jesosy mba hamahana ny olana eo amin'ny ankoronako ho an'ireo izay nanokatra nofy dia efa nomena ny dady izany tsy misy anankiray nanolotra izy 2 ariary misaotra jesosy tamin'ny fanambinanao ahy ka indro manolotra 5 ariary ho an'ny dada misaotra anao jesosy malala fa nahazo mention très bien tamin'ny soutenance i ambinsoa dia ankinina aminao no avy manontolo dia alaminy ny fiainam-pianakaviana fa mampiady ny devoly matoky anao izay jesosy malala 2 alina ariary ho an'ny trano dada rakitra tamin'ny fihiboana atolotra ho an'ny dada 165 000 francs voninahitra ho an'andriamanitra no nahafahako manao ty voady ty no ny nazahoana ny Kevin mba tahiko jesosy ny diany faly ho tonga somatsara any Madagasikara manolotra izy 35 000 francs ianao anie jesosy anolo an'izay izany arak'izay sitraponao misaotra indrindra jesosy misy ampahany tamin'izay nomenao ampandrosoana ny asanao 4 alina ariary hanampiana ny karamany mpitandrana misaotra anao jesosy fa nivalianao fivavahako izay nataoko teo anatrehanao na teo amin'ny fiainako na teo amin'ny ankoronako iny misy vola ray alina ariary anaovanao ny asanao voninahitra dia ho anao reriany apetraka am-pelatananao jesosy ny vizako mba ho accepté somatsara dia mbola kiniko aminao no aviko rehetra matoky aho fa tsy andao ahy ianao 5 ariary ho an'ny mahandra misaotra jesosy ny amin'ny fanampiana fa findra première aho ary matoky anao jesosy fa ianao no hitantana ny fiainanay 5 ariary tsy soratra 2 ariary misaotra jesosy fa rehefa nandonitra osanao izahay dia nataonao
tsy foana ny teo an-tananay ary mandeha tsara ny asa raha mpisaorana 2,000 ho an'ny tranony dady. Procession 500 ampafolo ny karama volana avrilina 790 fanatim-panorenana ray alina fanatim-pisaorana ray alina rakitra fety de mer 2,000 rakitra 704 ampahan karama volana me 1,000 ny fitambarany 195 misaotra anao izay Jesosy fa mbola nitantananao ny fiainanay 7,000 anaovana ny tranony dady. Mangataka vavaka mba ahita vola andoavana ny écolage-n'ireo zafikely ireo misaotra Jesosy ny amin'ny fotoam-bavaka izay omenao ana 5,000. Misaotra anao Jesosy noho ny fahasoavana izay narotsaka ao tamiko ka nampitomboanao iray indray ny taonako tamin'ny 20 jona lasa teo. Mangataka anao Jesosy mba ome fahendrena manolotra 200,000. Dia raha sy manome voninahitra anao aray mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitahianao ny asanay, mangataka fahasalamana lalandava jereo ny zanako sy ny savikeliko. Iny misy vola 5,000 anasoavana ny tempolinao. Misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fahasoavana arotsaka aminay isan'andro. Misaotra fa tonga soamantsara ny zazakely dia mangataka ny tanana mahery izahay mba hombanao anay mandrakariva 1,000 ho an'ny fiangonana. Fanatim-pisaorana voninahitra Andriamanitra 4,000 ka ny 2,000 any W ary ny 2,000 ho any dady. Jesosy ao misaotra be dehibe ao tamin'ny fitantananao hatrizay. Misaotra anao satria mbola nijery sy nitsinjo anay foana ianao, koa noho izany soa rehetra izany Jesosy dia tia misy vola izay nomenao anay kely tokoa fa ny fo manolotra mibetsaka 2,000 sy 1,000. Misaotra Jesosy fa nahatratra ny 20 taona nanokanana mpiandry ny mpanomponao. Mangataka fahasalamana tsy hisy olana ny taratasy ny zanako azahoana viza ianao Jesosy hiady ho an'ny mpanomponao manoloana ireo ratsy 50,000 francs solom-boninkazo. Misaotra Jesosy malana sy soratra ray etsy ariary. Misaotra Jesosy fa notahinao sy narovanao tamin'ny herinandro lasiny mametraka ty herinandro ho avy ty ampelantananao. Iny misy vola 5,000. Misaotra Jesosy. Amen. Jesosy apetraka eo ampelantananao ny examen iny, atolotra anao ihany koa ity raha mpisaorana ity noho ny fitantananao ny ankohonako hatramin'izay 25,000 francs. Jesosy misaotra anao noho ny amin'ny fitantananao, mamindrafo amiko Jesosy mamelany atsoky rehetra ampafolo karena 7,000. Tsy soratra 5,000. Salamo 103 2,000 ka ny 5,000 any W, 5,000 amanitra, 4,000 ho an'ny tranony dada ary ny 5,000 ho an'ny fifoazana, 10,000 ho an'ny tranony dada ary ny 10,000 ho an'ny fifoazana. Misaotra Jesosy malala. Misaotra anao Jesosy fa mbola nomenao tombonandro indray mamindrafo amiko Jesosy noho ny fahotana rehetra izay vitako. Iny misy 10,000 ho an'ny mahantra rakitra tamin'ny confinement 720 sy 1,000. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitantananao sy ny fifimbinanao dia teraka soamantsara ny zanako anazy vavikely. Salamo 91 14-16 ary manolotra 1,000 ho an'ny W ao amin'ny rihana voalohany. Tsy soratra 2,000. Misaotra Jesosy fa afaka baka ny zavikelinay ary voaray ny vonantonay ny indemnité izay nandrasany 1,000 ka ny 5,000 ho an'ny dada ary ny ray etsy ariary ka ny 5,000 ho an'ny dada, ny 5,000 sy 2,000 ho an'ny W ary ny 5,000 sy 2,000 ho an'ny radio. Misaotra anao Jesosy fa mbola narovanao tamin'izay loza rehetra maro samihafa. Mangataka aminao Jesosy mba ho afaka baka soamantsara 2,000 ho an'ny mahantra, 7,000 ho an'ny mahantra, ampafolo karena 1,000.
Rakom-pisaorana roa alahady ho an'ny tranon'dady. Jesosy misaotra noho ny fitahiana ao an-trany anay ara-pahasalamana ara-piariana taio sitrana soamantsara noho niry ary ampio afaka BPC seconde ny sandrikelinao izoly misaotra Jesosy malala rakom-pisaorana 4 ariary ho an'ny fiangonana. Jesosy misaotra anao fa nysitranonao soamantsara manolotra ray alahady ho an'ny tranon'dady. Misaotra Jesosy ray alahady ho an'ny tranon'dady. Ary farany Jesosy misaotra anao indrindra fa vita soamantsara mariasy ny zavikeliko dia mbola ianao koa ny tantana ny fiainanay na dia mbola misy ary ny fahasairanana. Misaotra Jesosy tia misy volahatra alahady ho an'ny tranon'dady. 7 ny fitambaran'ireo voady izay voaray androany 7 teto amintsika 2 tao amin'ny riana voalohany 2 tao amin'ny riana faharoa 4 kosa tany amin'ny riana fahaefatra. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra indrindra. Eny tompoko dia misaotra azy be dehibe ny amin'izany raha maro samihafa izany indrindra fa izany fijoroana vavolombelona izany zava-dehibe tokoa izany ary dia isaorana n'Andriamanitra tokoa ny amin'izany fitiavany antsika tsirairay avy izany fa izay nangataka dia nahazo tokoa ary izay nitady dia nahita ary izay nandondona dia nivoany tokoa. Dia mbola tomboana amintsika mandrakariva ny fahasoavana ho mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Dia misaotra an'Andriamanitra tsika tamin'ity an'io indray afaka midera sy ny ankalaza ary mbola manome voninahitra azy ary dia mbola faly miarahaba antsika vahoaka an'Andriamanitra trapamonjena tahaka an'izao. Tovy zava-dehibe ao antsika tsirairay avy tokoa izany fa na dia eo ary izao karazana aretina maro samihafa izao dia mbola mitahantsika foana Andriamanitra noho ny amin'ny fitiavany antsika. Dia araka nitatitra izay nomen'ny komity ny 50e sy ny tao-tranon'dada dia reto nitatitra momba izany nanomboka tamin'ny 20 ny volana Jona 2024 ka hatramin'ny 10 Jolay 2024. Tamin'ny vola izay voaray dia nisy 3,7 sy 5 sy ray tapitrisa ariary. Ireo dia avy amin'ny olon-tsotra sy avy amin'ny fiangonana samihafa. Tao amin'ny Orange Money indray dia nisy 3 sy ray hetsy ariary. Tao amin'ny izay nomena ny komity ny vantana izany izay natolotry ny olona mba ho amin'izany koa dia nisy 200 sy 7 sy 4 sy 7 hetsy sy ray tapitrisa ariary. Ireo dia avy amin'ny olon-tsotra ary avy amin'ny zareo avy any Frantsa ny dilam-bato ary dia misaotra mandrakariva. Misaotra nareo any ampitan-dranomasina any tsy manadino ny amin'izany edidy izay efa nifanekena anatanterahana ny asa rehetrarehetra momba izany 50e izany. Dia tao koa nisy nanome 100 sy 8 sy 5 sy 4 hetsy ariary avy amin'ny fiangonana maro samihafa dia avy amin'ny sy toby ihany koa izany. Ao koa avy amin'ny takariva mpitahiana izay nitanterahana teto amin'ny fiangonana dia nisy 5 sy 3 hetsy ariary. Manarak'izay dia ny voaray teto am-piangonana tato am-piangonana izany dia ny fiangonana avy eto Madagasikara nisy 330 isa dia tahaka izao 700 sy 8 sy 7 sy 2 hetsy sy ray tapitrisa ariary. Avy amin'ny olon-tsotra anankiroa dia nisy 4 sy 4 ariary. Avy any La Réunion dia nisy 4 sy 3 hetsy sy ray tapitrisa ariary. Dia misaotra nareo avy any La Réunion ihany fahasoavan'ny tompony ho aminareo. Ny avy amin'ny vola ihany koa tato amin'ny fiangonana dia nisy 5 sy 2 hetsy ariary. Rehefa natotaly izany rehetrarehetra izany dia nisy 7 sy 3 hetsy sy 7 tapitrisa ariary na 36,950,000 FMG. Tehaka mafipetsika ny amin'izany. Sotra tompoko. Sotra tompoko. Dia nisy ny DVD zay lafo dia efa nisy 570 sy 900 isa. Ary ny boky
izy miteny amin'ny nofy Andriamanitra dia efa nisy 400 sy 300 isa hatramin'ny nivarotana azy. Izany dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery any. Misy fanamarinana kely tia avy amin'ny zareo avy any Cachan any Frantsa izay nanome an'le 500 € dia voamarina eto zany fa nampitondrainy ny komity dia 250 € dia natao ho an'ny dada ary ny 250 € ihany koa dia natao ho an'ny tranony dada ihany atao izany fanazavana zany mba azava tsara satria misy fanontaniana nakasika izany avy amin'ny zareo avy any Frantsa ka dia amarinina amintsika izany. Amin'ny asa rehetrarehetra izay natao eny amin'ny ery Analamahitsy momba ny trano dia isaorana antsika be dehibe. Tena isaorana antsika be dehibe, tena isaorana antsika be dehibe fa tena mandroso ny asa ary ny zavatra ngeza be indrindra dia ny fitrotsika mambavaka. Zay ny tena ngeza be ary zany ny tena mahatonga an'le hetsika ngeza be mampiazakazaka ny asa momba ny tao-trano ary dia mbola antitra anterina amintsika mihitsy mba hirisoana amin'izany mivavaka izany fa raha tsy Jehova tokoa manao ny trano miasa foana ny mpanao azy fa ny asa dia tena mandroso ary dia miazakazaka tokoa ary dia isaorana tsika vaoaka an'Andriamanitra. Reto mbola misy izay tsy vita aloha dia ho tany saina amintsika mba samy mba heritreretatsika indray ny amin'izay tokony andraisantsika indray andraikitra andraisantsika anjara indray ny amin'izany satria minontsika fa tsy maintsy vita amin'ity taona ity ary tsy ho ela intsony raha fijery an'izao fandehan-javatra izao. Reto ary le mbola misy zavatra ao ny appareil sanitaire. Ao amin'ny appareil sanitaire zany dia misy efa voatokana ihany ny amin'izay ny amin'ny vola fa izao kosa mbola misy tsy vita ao dia mba miezaka tsika mba manantona ny komity miresaka ny amin'reto zavatra mbola tsy vita ireto. Ao koa ny électricité, ny jiro, ny interrupteur. Iny moa efa nymarian'ny dada tamin'ny izy nandray ny fanazavana teto dia hoe ny jiro moa dia mila tandremana ihany fa ahoaka mba zavatra toromarika mba amin'izay zavatra tokony atao no hoentiny eny fa tsy tonga dia hitondratondra jiro fotsiny eny tsika. Ao koa ny amin'ny granite ao amin'ny rez-de-chaussée zany mbola tsy vita ao dia ny vavahady sy ny grille amin'ny tamboho ary ny autobloquant ao amin'ny parking. Zany efa kelikely ihany sisy zany kanefa moa ilana antsika zany hanetanana antsika mba samy hiazakazaka anatanteraka an'izany fa tenin'Andriamanitra izay ampahirezana antsika dia hoe hitahy izay anisy soa an'iray aman-drenitsika Andriamanitra ka dia samia manao izay azontsika atao fa dia isaorana manantitrantitra amin'ny fisaorana foana ny amin'ny zavatra izay ataontsika fiangonana. Saotra tompo. Manarak'izay dia misy an'ireto vady avy any amin'ny ambony any zany mbola tsy voavaky ka dia andeha vakiana eto amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra an'i Jesosy noho ny famindraponao nahazo lisansa Andrianjafy Njara. Sitraka nomenao asa tsara izy afaka tamin'ny ekonomia Andrianjafy-tiana tsiry ihany koa fangatahana apetrakay eo ampelantananao ny any Andrianjafy rota famiry maniry mba hamarinao ilay teny hoe izay miandry an'i Jehova dia elatra no hiakarany. Dia tahaka an'izao ny vola nisy 200 ariary atolotra ho an'ny tranony dada ny 5,000 ariary 5,000 ariary ho an'ny fiangonana. Manarak'izay miarabanao Jesosy ity ny rakitra voangona nandritra ny confinement ka mitsinjara toy izao ny 2 ariary na 1 million FMG rakim-panorenana ny 2 ariary na 1 million FMG fanorenana tranony dada sy ny fianakaviany totaliny dia 4 ariary na 2 million FMG. Mangataka vavaka avy amin'ny dada mba tsy varotra alahady intsony ny ankonako fa hivavaka dia mangataka hery sy fahasalamana amin'izao fahanterako izao dia mpiandry nambarana eto ny anarany sy ny mahampiandry azy. Manarak'izay dia misy nanolotra voady tsy nanolo nanarana tsy nilaza
ny amin'izay mahakasika izany ray alina ariary. Manarak'izay misaotra Jesosy noho ny fitantananao, ny fiainanay nomenao fahasalamana ka mbola afaka mivavaka eto an-tranonao. Apetraka eo am-pelantananao ny fitaizana any Ioanina sy ny famitana ny fanamboarana ny trano. Vola 5,000 steliala ariary. Dia izay ireo raharaha maro samihafa mombana voady voninahitra dia an'Andriamanitra irery any. Saotra tompoko. Eny tompoko ny voady neny nofy aty amiko ty moa dia be dehibe ohatra ny nofy ririnina koa ka dia tsy hita fa savoritaka be dehibe ny lohanareo rehefa ririnina ny andro ka dia azafady indrindra raha miteny an'izany fa misy anankiray na tingamba anankiray mba feritreritra ihany za dada ozy dia afafy nanofy toizao hoe nizara saron-doha ho an'ny afafy rehetra hony i pasteur Rémy izay secrétaire général ny FPVM sady président ny afafy hoy izy hoe ny vehivavy rehetra manomboka izao dia manao saron-doha daholo ary beige ny lokony izao rehefa resaka ao anareo sampana rehetra na ny tenuan'ny sampana rehetra dia anjaranareo sampana zany ka raha milaza ny fivorimbenareo hoe manao saron-doha daholo tsika dia misaron-doha nareo ka tsy diran'ny dada mihitsy zany, tsy diran'ny fiangonana mihitsy zany fa ny manao mainty be sy ny mena be izay ihany ny raharan'Andriamanitra zay ny amin'iny. Dia misy vitsivitsy angaty hoe ala tsy mijery raha manko nanao voady Jesosy pasteur hoe raha mijanona ny reglako dia anao raky fisorana amin'ny alahady tamin'izany andro zany. Niasa tokoa Jesosy satria dia tsy niverina intsony ny reglako faly be zahay mivady tao anatin'ny 5 taona fa tadiavana zaza zay dia zay zany ny amin'iny. Dia mba saika nytany dada hoe inona ny dikany hoe manofy trondro atao laoka dia ataovy tokony tsy iverimberinay ity tsoa zany resaka zany. Manofy mahita trondro tsara ho ahy ianao tsara dia minana trondro. Zao mahatonga an' Jesosy miteny iny zavatra sy ny hohaninao iny hohanina. Rehefa manofy trondro anao zany dia efa manomboka hiakatra ny tension anao dia aza mihinana enomby tsony enomby. Izay zavatra mampiakatra tension tahaka ny anamamy koa dia aza mihinana an'izany tsony. Trondro hohanina ary ny trondro tsara indrindra. Marina fa rozanareo hoe matsiro ny trondro atao ritra atao frity fa makaleo ihany io rehefa kelikely fa tsara koa ny trondro atao rony asiana arony asiana ovy asiana anamalahy atao rony reny tsy mba makarary aty mihitsy ny reny na izy iny izy mangotraka iny ny vary dia apetraka eo ambony vary eo izy iny izy tsy makarary aty mihitsy iny na mihinana be dehibe azy ianao sady tsy makaleona iaraha mihinana amin'ny salady. Fa rehefa mihinana trondro dikan'izany ianareo mahita nofy trondro dia efa manomboka miakatra ny tension fa dia mitandrema. Fa rehefa miakatra tampoka an'izay ny tension dia izay ny vita. Dia tahaka izany koa ohatran'izany dolo ny ankabeazany ato. Manofy tanalahy ianao dia efa aveo izy manofy koa tarondro. Dia minana tanalahy dia minana koa tarondro. Jereo fa marary aminy ozy izy dia ilany akavia dia ao amin'ny lamosiny. Ho hitanao zany fa raha tsy mihinana an'io tanalahy io ianao dia manomboka ho marary ny rainao
isy raha vao tanana mihitsy dia misy kansera miforona zay ao amin'ny tenanao. Raha vao tanana dia aza miandriandry ela be mihitsiny, fa zay ihany dia tonga dia miazakazaka mividy. Raha tsy diso amin'ny Tony Hermanina zay niteny teo, misy raha tsy diso amin'ny Tony Hermanina any amin'ny 203 raha tsy diso, ao amin'ny Broa 300 ao no misy azy, ao misy dia misy kiony ao amin'ny Dadazaka. Fa tsy miandry ela be hoe raha ivorana dada nitady foana tany ambanivohitra, vereo ianao vao miteny mihitsy izy androany, raha androany nofonao ao anatin'ny 3 andro raha elindrindra tsy maintsy mihinana ianao. Fa misy fetraikany mihitsy satria nahoana tsy miaina ny feon'ny Jehovah Andriamanitra ao ianao, fa Jehovah indray nasianao miandry. Zay no mampatezitra azy. Fa vao manonofy tanana anao androany ao anatin'ny 3 andro anao tsy maintsy mihinana. Manonofy tarondro anao dia ao anatin'ny 3 andro tsy maintsy mihinana. Ka ianao sady mahita tanalany mahita tarondro dia tsy maintsy mihinana an'ireo ianao. Fa ho aminao zany sady misy ny kansera iforona vao miforona ao ao ny sasany nonony vao mangididy fotsiny dia efa miteny Jesosy hoe nanangana tanalahy. Avy eo izy tonga ty amiko, pastera, za nasian'i Jesosy nihinana tanalahy tsy nahita kefa 2 taona tateoriana vao nihinana. Inona ho any vokany? Efa mizihitra be, mamatyvato be ny nonoko. Hitanao zany raha vao miandry ela eo mihitsy ianao dia sanatry azafady Jesosy, sanatry lahatsainy Jesosy ianao eo. Reny amin'ny teny aminao manampitsofina ianao. Vavaka amin'izay ianao manampitsofina tahaka anao koa Jesosy, ary aza menatsiny izy. Hoe dia bitaka an'izany ny ato ka dia atao fantatrareo ngamba ny sisa azo resahana any ananina any any. Lany fotoanantsika zao no afatry ny tompo androany. Tena mampiorokoditra mihitsiny ny filazana ao amin'ny fahita lavitra hoe misy indray hono variant alpha, variant beta, variant delta, ary mbola misy kio variant gamma. Alpha beta zany manko teny grika zany, atao hoe ABCD ohatran'izany io. Zany hoe karazana coronavirus 5 be zao no miazakazaka hamon'olona eto ambonin'ny tany. Dia nanafatrafatra mihitsy Jesosy ry havana, manomboka matoritory fotsiny amin'izay nareo Jesosy. Tenenina mafy ho antsika rehetrarehetra zay miaino mandeha Facebook zao resaka zao aiza daholo mpikirakirana ho antsika rehetrarehetra manerana ny nosy rehetrarehetra ny tenenan'ny tompo an'izany fa be dia be ho no mpitandrina variana tsy mieritreritra ntsony an'izany hiady amin'izany variant be dia be zany izay coronavirus miova endrika. Betsaka koa ny iraka tsy mandeha tsony any amin'izay ny raha ny tompo azy, fa variana miodikodina fotsiny eny daholo eny amin'ny fiangonana kely izay misy azy. Adino zany rehetrarehetra zany. Mpiandry mahenany hoe misy corona hony, tsy mamangy an'ilay olona tsony, tsy mampahery an'ilay olona tsony. Raha miakatra ao ambony ao izy dia sasany tsoka mandositra, fa misaotra n'izay tena mahasa miatrika an'izany ady lehibe zany. Ary saorana Andriamanitra, saotra be dehibe an'i Jesosy fa zay sa na niatrika an'izany mbola nandroaka devoly tamin'izany, mbola narovan'Andriamanitra daholo hatramin'izao. Tsy tian'Andriamanitra mihitsy ntsika ny mifararemotra na kivy
ka tsy hanao ny asany. Ozy le nofo tamin'izay hoe hitanareo ty karavasy ty, tapotra matoritory daholo nareo rehetrarehetra, ho avy aminareo amely anareo. Jereo ny Isaia toko faharoa amby efapolo. Isaia toko faharoa amby efapolo. Ny andininy fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo. Hoy Jehova, mianoy ianareo marenina. Ngana marenina zany afaka miaino e. Fefa daroka mihitsy ane zany ny dikan'izany teny zany e. Marenina, pa! Ho an'le mody marenina io. Ary mijerery jamba mba hahita. Jamba zany moa taiza, tsy mety mahita zany, tantaninao zany, nefa dia miteny mafy mihitsy Andriamanitra hoe mianoa ianareo ry jamba mahita. Iza ny jamba? Afa-tsy ny mpanompoka ihany. Tanao zany, iza ny marenina? Tahaka ny iraka izay irahako. Iza ny jamba? Tahaka ny sakaizan'i Jehova. Sakaizany mihitsy ne, le tena sakaizany, le itrikiny, le tena tiny, le tena irany, na afa-po hatramin'izay. Reny amin'izao fotoan'izao ny jamba. Ary jamba tahaka ny mpanompoko. Mahita zavatra maro ianao, nefa tsy mitandrina. Tanao io. Tonga amintsika zany corona ABCD BDB zany, nefa tsy mitandrina mihitsy ntsika. Manongilana sofina izy, nefa tsy miaino. Zany. Mampalahelo, efa nivazavaza be tamiko mihitsy izy tamin'ny herinandro iny. Lazao daholo ny mpiandry, ny iraka, ny mpitandrina. Fa matoritory ianareo zo zay andro tena ady zao a. Nefa ianareo matoritory. Aoka ry tompoko mba hisy foana ny fotoana, ny mpiandry rehetra mba hanao ny asany foana naiza na ny antranon'olona zany, antson'olona dia mandana. Fa tsy hoe za matahotra, za koa miaro ny tenako. Sasan'izany dia manao hoe okotsy, za tsy andeha mihitsy ninina fa voy ianao afaka adiny iray dia maty. Gahoana ny andanako any. Jereo tompoko, ny tenin'ny apôstôly Paoly ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahaefatra. Asan'ny apôstôly toko fahaefatra. Ty tamin'ny fotoana izay tena fanenjena vaivay mafy dia mafy nahazony ny mpianatra rehetra. Ny andininy fa 7 amby roapolo. Ny andininy fa 7 amby roapolo sy ny fahavalo amby roapolo. Ny anaran'i Jesosy, fa efa niangona marina tokoa teto amin'ity tanàna ity Herôda sy Ponty Pilato mba mijentilisa sy ny olona Israely hanohitra ny mpanomponao masina dia Jesosy ilay nosoranao mba hanao izay notendren'ny tananao haman-tsainao raha teo hatao. Fa 7 amby roapolo. Ko ankehitriny tompo, jereo ny fandrahonany. Ino coronavirus io? Jereo ny fandrahonany zao coronavirus zao. Ary omeo anay mpanomponao mba hitoro ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra. Tena miantso mikikika mihitsy ane Jesosy. Mana tena ny FPVM mihitsy izy, anana hery, anana fahazotoana, anana fandavan-tena. Omban'ny anjiranao ny tananao sitrana
sy anaovana famantarana sy fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy mpanomponao masina. Zany rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra zany. Rehefa vita ozy zany fahasahianao zany, manasitrana ao anatin'ny fahasahiana ny 1:1 rehefa nivavaka izy dia niovitrovotra ny trano izay niangonany dia feno ny fanahy masina izy rehetra ka nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fahasahiana. Fanehoan'Andriamanitra ny herin'ny fanahy masina tompoko. Ny fahatongavanao manana hery sy finoana hiady amin'izany koronavirus zany. Tena voninahiny lehibe. Fiarahanao miasa ny fanahy masina ka aza ketraka mihitsy, aza kivy. Ary aza velanao fotsorora miteny foana Andriamanitra fa rehefa tezitra izy manjary antefasako fanahy mampitahotra anao ianao izy raha matahotra an'izany. Aoka tsy hoe ny Jesosy tsony mihitsy hoe matahotra, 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 matahotra. Miambitombo ny maty, miambitombo amin'izao tontolo izao. Ianao nenina tsony. Ianao ny fiasany any ampelantanany. Raha tsy maranitra ny fiasany ampelantanany ve dia ozy ny antsy hoe tsy kapany taolana io dia miforotra rereo le antsy. Dia mbola tian'le mpikapa moa zany ny tananao sy iny antsy. Ianao antsy iny ampelantanany iny tiany sa tsy tiany tsony rehefa miforotra. Tsy tiany tsony. Ario maka hafa maranitra hafa indray izy. Ary rehefa iny ny samy kapataolana, iny foana ny tiany, iny foana ny tiany, iny foana ny alainy, iny foana ny alan'ny tanany. Gaga ianao, nahoana le tiany tsy mba marary, nahoana le tiany tsy mba kivy, fa nahoana tiany tonga dia mifeloka. Teny atsipy manam-panahy zany tompoko, ataovy izay mahafaly ny tomponao. Ny rehefa 2:26 622 manao irisika hoe mba tatano ary raikeo ny fanahin-janakao. Le fanahy mihitsy neny mba mangataka tatano fa raha vao mitilefika io fanahy io tsy mety mandeha koa ny nofo. Aoka re sandranao ny aro aoka tena tsy aro mihitsy sika fa misy sandran'Andriamanitra miaro re. Fa mana tena mihitsy ny tompo ary mbola mahatoky fa ny FPVM anatanteraka ny asany. Dia raiso zany ho voninahitra ny anaran'i Jesosy tompoko. Indro raiso, tano tompo, raiso tompo, anao ny sitrako tompo, ary toetra ao aminao. Dia ho feno fifaliana ianao amin'ny androm-piainanao. Vita izay dia atolotra zay ny tsodrano. Rehefa vita izay dia ny andininy faharoa aorianan'ny tsodrano. Ray malalana ianao sady tiany zanakao dia aoka reny tavanao anazava naiza naiza tany aleoko. Tsangantsika rehetra. Mba tatano raikio raikiony fanahy zanaka oa ka reny sandrinao no iaro aiza indro raiso tano ao tompo mba anao ny sitraka sy toetreo amina. Vavaka sika.
misotra Jesosy mampatsiahy ny teninao androany. Malahelo manko anao. Le olona tena metrahano fitokisana lasa natory avokoa. Matsiaro ny teninao zay tany Getsemane fahiny. Andeontsika ivavaka, ivavaka, ivavaka. Adiny ray nivavahana ianao Jesosy. Tapitra natory avokoa ny mpianatra rehetra fa vizaka. Vita ny vavakao dia nalahelo nareo mijery azy ianao Jesosy. Tsy maharitra mivavaka ve nareo na adiny ray fotsiny aza miaraka amiko hoe adiny ray fotsiny tsy vitanareo. Nalahelo ianao. Matory ary zay sisan'ny valiteny nataonao Jesosy. Mingavy ianao amin'ny vahoaka rehetra ao amin'ny FPVM mba hivavaka na adiny ray fotsiny aza. Betsaka zany fa adiny ray mba angativianao, adiny ray mba hampifozy rehetrarehetra matory hatramin'izay Jesosy. Fa hiratra amin'izay ny masony. Hitsangana izy. Anakery izy hanao ny asanao. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo, mamindra fo. Ary mivavaka aminao aho, tena mivavaka aminao aho. Fona aminao aho Jesosy. Egneka mba isy teny izay tena famoahana tanteraka ny fiangonana rehetra. Ka amin'iny volana ho iny Jesosy ny fanirinay. Atao daholo ny fanokanana rehetra manerana ny nosy raha vao misokatra ny fiangonana. Fona aminao aho mba ianao izany vavaka izany Jesosy. Mba hitombony ny mpianatra ao hanao ny asanao amin'ny mampiandry azy. Fa ankehitriny Tompo, efa nivavaka be dehibe teo ny talao taminao ny tanao voady. Renao daholo fa fotoana ny fanadinana zao. Jereo reny mpianatra reny. Amin'ny fahasalamana mba ho vitany soamatsara izany fanadinana izany Jesosy. Misaotra Tompo. Ho manana ny ady tsy fidiny any amin'ny tribonaly any. Apetraka aminao zany Jesosy. Ianao no mahay mitondra ary mahay manoro lalana amin'izay mpanomponao any satria mpanomponao izy. Ao ny fanotrana isan-karazany sy ny aretina isan-karazany voalaza teo. Misaotra anao zay Jesosy malala. Misaotra anao fa tsy misy afa-tsy anao ihany manasitrana nyreny olo marano be dehibe miantsoantso amin'ny telefona na dia any amin'ny hôpitaly azy. Fa tsy mba takatra ireny sady tsy hitany masonay fa ianao no any Jesosy. Ianao no eto ary ianao ny azo irahana araka ny teninao hoe fa ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa mba hanompo. Ka dia mba hanompo ny ianao Jesosy. Hitotototo hijery ireny marary rehetrarehetra ireny any amin'ny hôpitaly any. Misaotra Jesosy. Fa izay rehetrarehetra kosa raha mivavaka dodododo amin'izao andro vao maraina mangatsiaka izao araka ny voalaza teo. Hitady anao Jesosy eo, hitady anao. Tsy mba misy toerana manko hivavahana eny tokantrano any. Ady lavany any. Korotan-tsaina lavany any. Tsy misy mihitsy fiadanana fa eto amin'ny tranonao Jesosy. Mindro zay fa eto ianao. Hivavaka izay Jesosy ka mba tongavany amin'ny dabilo tsirairay avy hatrany amin'ny rihana fa efatrany ianao. Misaotra Jesosy. Iraoko ny anjelinao hiaraka aminao hanoratra ny vavaka
izay ho tonono ny vavanay sy ny fonay Jesosy. Vavaka tsy ambaravana, tsy ambaravady aman-janaka, fa mamparaniraro ny fo anatinay ao. Ka tanterao aminay ny teninao Jesosy hoe inona ny tianao hataoko aminao, hamaly zany ny mpanomponao aho, ka ianao ny vavaka i Jesosy. Sotra Jesosy, renao zany vavaka zany, voasoratry ny anjely zany vavaka zany, mininy atao anatrehanao zay Jesosy, fa mbola anomponao hatramin'ny farany, horofanao amin'izao karazana korona marobe mampitahotra ny sasany zao, fa ianao Jesosy nanome toky anay, fa raha ianareo koa no matahotra ho ianao Jesosy, iza ndray ara no vavolombeloko, ka dia homeo hery, meo tanjaka, meo fahasalamana ny mpanomponao, hanao zany amin'ny mpahasahina, ho voninahitra ny anaranao. Ka ndreto izay Jesosy, mangataka tahaka amin'ny mpangataka rehetra hoe Jesosy, ianao vavaka. Ny anaranao Jesosy no angatana izany. Rainay izay ny an-danitra, ho masina le ny anaranao, tonga le ny fanjakana, ataonay sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meonay miniana sy hazoanao, ary mamelana elokay, tahaka namalana izay meloka taminay, ary izay mitondra ny amin'ny fakabana, manafana amin'ny ratsy, ary amin'ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Raisony tsodrano fa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, izay nolazainy tamin'ny apôstôly Paoly hoe ampoanao ny fahasoavako, ka na inona fanenjena, na inona torabato, na inona aretina rehetrarehetra nahazo mimponina, ampoan'ny mpanomponao ny fahasoavanao, nanasitranana ny aretina rehetra, mba ho aminareo rehetra ane zany, ka ho tsarominao mandrakariva fa ny fioaran'ny fahasoavan'Andriamanitra mihoatra noho ny fahalalanao rehetra. Sotra Tompo, ho anao ny deranao ny haja noho ny voninahitra ry Tompo. Amen. Ray malala ianao, ray malala ianao, ianao sady tiany zanaka, zanakao ka reny tavana no nazava aiza indro raiso tanoa o Tompomba, anao ny sitraka si toetreo amina, amina. Dia ho tanteraka tokoa ane zany Jesosy, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.
voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro endrika tany rehetra. Amen. Samy mahereza. dia mangataka ny ao amin'ny premier étage rehetrarehetra zany mba mipetraka daholo aloha ianareo a fa alamina ny fivoahanao satria mibosesika be loatra ianareo rehefa mivoaka nefa ny fivoahana somary teritery. Dia toy izay koa ny ao amin'ny 4e étage, premier étage sy ny 4e zany mba mipetraka ianareo miangavy re tompoko aloha mba mipetraka aloha dia mandeha tsikelikely ianareo mivoaka fa mifanesika be loatra mivoaka ery manjary mampisy embouteillage. Dia manararoatra amin'ity androandroany ity satria isy sekoly alahady amin'ny herin'ny androany. Dia mba miangavy zany ho antsika ray aman-dreny izay mitondra zanaka mianatra sekoly alahady mba hainy amin'ny riana izay ianarany zanatsikitsika no mivavaka mba tsy hahatonga atsika ho sahirana rehefa tonga ny fianarana sekoly alahady amin'ny famonjena ny riana tokony ianarana. Dia ho an'ireo sekoly alahady ireo ihany rehefa miakatra ianareo amin'ny herin'ny androany dia ry amin'ny tohatra numéro 1 ny fiakaranareo zany hoe tohatra ao ambonin'ny bron fifoazana ao ny miakatra daholo ny sekoly alahady fa tsy mahazo miakatra aty amin'ny tohatra numéro 2 aty amin'ny bron fiangonana. Dia mbola verinany zany mba milamina tsara ny ao amin'ny premier étage sy deuxième mba mipetraka tsika fa tsy tonga dia mitsangana daholo. Misaora tompoko dia manasa ny tanora sampana tanora zandriny anao ny hira. Sirenau Fualanza Chinitalu Nitumbunau Anilanau Tifuku Azamanan Fizipian Yerinitsi Manam Pecha Matukini Lalani Fiata Nanaravuna Mitweshe Watalani Kaubi Terawashani Nivuni Naini Isaura Sachanya Shani Visimbamada Kambarau Niwe Satsireno Fuala